Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo, ny anombohantsika azy ny any an-dranomasina, ao mafimafy indray ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka andrefana manomboka Morondava mankany atsimo ary koa mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro, izany hoe ny any atsimo ihany koa izany voakasika satria dia hisy indray ny alon-drano avy any atsimo andrefana koa dia iangaviana na ampitandremina manoloana izay ny mpampiasa ranomasina izany hitandrina zary tsy handriaka raha azo atao satria dia mety mahatratra hatrany amin'ny 3 faingo 5 metatra ny haavon'ny onja ao anatin'izay. Ny tanety kosa indray amin'ny ankapobeny izany dia somary mahazo vahana tsikelikely indray izany ny tsioka avy any atsimo atsinanana ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny, indrindra indrindra any amin'ny andron'ny zoma izay somary ho mafimafy izay. Vokatr'izay izany dia hisy fidinana tsikelikely indray ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy, fa kosa ny any amin'ny ilany andrefana dia ahatsapana fiakarana tsikelikely izay maripana ambony indrindra izay ho an'ny tapany atsimo andrefana sy ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny any amin'ny faramparan'ny herinandro izay hatrany. Ho hitantsika amin'ny antsipiriany eo moa ny mahakasika an'izay, fa raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina aloha izany dia hisy ny orana malefaka ho an'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Mandrahona mety arahina herika kosa izay ho an'ny faritry ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny Analamanga ary Vakinankaratra. Ho an'ny ilany atsinanan'ny faritry Haute Matsiatra, Amoron'i Mania ary ny faritry Vatovavy Fitovinany dia mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny. Torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny Boeny. Ny ambiny moa izany maina ny andro. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia Misy hatrany ny tandrifindraona ho an'ny faritra Atsinanana, miaina an'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany ary koa ny any amin'ny faritry ny Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy sy ny faritry ny Vakinakaratra, Mandrahona ny andro ho an'ny Analamanga sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny Amoron'i-Mania ary ny any amin'ny faritry ny Matsiatra Ambony, fa ny ambiny kosa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mibaliaka moa ny masoandro indrindra ny any amin'ny tapany atsimo andrefana. Ny maripana vao vinavina ho an'ny izay rahampitso izay dia somary mbola tsy dia misy fiovana firy aloha ho an'ny afovoan-tany izany, fa ny any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy no misy fidinana kely ny maripana ambony indrindra. Ny ilany atsimo andrefana kosa indray dia miakatra izay maripana ambony indrindra izay satria dia tombanana 30 degré ny any amin'ny faritry ny atsimo andrefana raha nilatsaka hatrany amin'ny 27 degré celsius izay tamin'ny andron'ny omaly. Miakatra ihany koa ny maripana ho an'ny morontsiraky ny Boeny, miakatra hatrany amin'ny 33 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'ny rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alakamisy dia nitohy hatrany ny orana ho an'ny faritry ny Analanjirofo sy ny faritry ny Atsinanana iny, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia mandrahona ny andro izay mety arahina herika hatrany izay any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro any izany. Mandrahona hatrany koa ny andro any faritry ny Bongolava sy ny ilany andrefan'i Itasy ary Vakinakaratra. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Vatovavy, Fitovinany sy ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy. Ny ambiny moa izany maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay alakamisy izay dia midina kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany raha toa ka nisy fiakarana kely kosa ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany izay hatrany. Midina hatrany koa ho an'ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, midina hatrany amin'ny 28 degré celsius ny any Toamasina sy ny any amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany any. Miakatra ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry Boeny izay mahatratra hatrany amin'ny 35 degré celsius. Ny ambiny moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Ho an'ny andron'ny zoma dia mety hisy ny zavona vao maraina ho an'ny tany Atsimo Andrefana sy Menabe ary ny ilany andrefan'ny Faritra Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra ary koa ny faritry ny Ihorombe. Mitohy hatrany ny orana ho an'ny tapany avaratra atsinanana izay somary efa mahenika ny morontsiraka izay orana izay ary ny herika kosa dia mitohy hatrany ihany koa ny faritry ny Alaotra Mangoro. Mandrahona ny andro ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izany, ny ambiny moa maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny zoma izay tsy dia misy fiovana firy aloha izany amin'ny ankapobeny fa ny maripana ambany indrindra no misy fiakarana kely ho an'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy kosa dia miakatra hatrany ny maripana ambony indrindra amin'izay andron'ny zoma izay. Raha ny andron'ny talata toy izao moa izany dia aroso anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra nisy teto Antananarivo. Niverina niakatra amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo taorian'ny fidinana izay hita nisongadina nandritry ny asabotsy sy ny alahady teo. Ambony ambonina manodidina ny fetran'ny OMS ny refy rehetra natao afa-tsy ny teny Andranomena. Vina ato anatin'ny 3 andro manaraka dia hiverina hidina na amin'ny antonony izay tany fahalotoan'ny rivotra izay raha ny mandrafitry ny toetr'andro no jerena. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androany ity ary manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.